fotoana iray lehibe ao amin'ny fiainan'ny olombelona ny fiterahana. Mbola maro anefa ny reny maty eo am-piterahana ary maro toy izany koa ireo zaza tsy mahatody ny herinandro akory. Tanjon'ny gouvernemanta malagasy hatramin'ny taona 2024 ny ampiaina ny taham-pahafatesany reny ho 300 amin'ny iray hetsy eo am-piterahana raha 770 zany ankehitriny ary ny zaza vao teraka ho 70 amin'ny arivo raha 920 zany ankehitriny. Mba hanatratrara ny tanjony io dia tokony ho tolotra manaraka kalitao tsara no entin'ny toeram-pitsaboana isan'ambaratonga. Ilaina ihany koa ny manangana tontolo mendrika mba hahafahan'ny olona misitraka ireny tolotra ireny. Tamin'ny alalan'ny fomba fiasa misahana ny fahaveloman'ny reny sy ny zaza na MCSP izay vatsian'ny USAID no nanomboana ity paikady mitodika amin'ny fitantanana toeram-piterahana mifototra amin'ny fiantohana ny kalitao ity, antsoina koa hoe gouvernance clinique, assurance qualité. Fomba fiasa izay miavaka satria mijery ny lafin-javatra rehetra izy io ary mampandray anjaran'ny mpisehatra rehetra mba hiantohana fitsaboana azo antoka sy mahomby ho an'ny reny sy ny zaza. Endrika iray ihany koa izy hiantohana kalitao avo lenta amin'ny tolotra samihafa manodidina ny fiterahana. Miompana amin'ny singa 5 misary voninkazo ny gouvernance clinique assurance qualité, ahitana ny tontolo-pitsaboana mahomby sy manara-penitra, ny tontolo-pitsaboana manamora ny fahombiazana, ny tolotra mifanitsy amin'ny filan'ny vahoaka sy ny olona tsaboana, ny fampiasana marjefy ahafahana manapa-kevitra, ary farany ny firaketan'ireo asa vita ka izarany ireo lesona tsara tsoahana hanatsarana trano ny tolotra amin'ny fitsaboana. Tamin'ny taona 2024 no teraka ity fomba fiasa ity tamin'ny alalan'ny fivorim-pirenena namaritana ny lalana tokony izorana. Isan'ny mpiatsehatra voalohany tamin'izany ny Ministeran'ny Fahasalamana sy ireo toeram-pitsaboana lehibe na CHRR 4 ao Maintirano, Morondava, Antsohihy ary Ambatondrazaka izay nalaina atao fitaratra amin'ity fanapahan-kevitra ity. Nisy kosa avy eo ny atrikasa isam-paritra natao an'ireo faritra voalaza ireo ka tanjona notratrarina ny fametrahana komiti-panatsarana sy ny fanamaritana ireo tanjona fanatsarana ary ny planina anatanterahana izany ao anatin'ny taona. Ao anatin'ny fanatanterahana amin'izany dia misy fanaraha-maso amin'ny alalan'ny fivoriana ataony ilay komiti natsangana ka niarahany amin'ny sampandraharahamparitra miadidy ny fahasalamam-bahoaka. Iray amin'ireo CHRR ny santatra ny fampiarana ny gouvernance clinique ny ao Ambatondrazaka ao amin'ny faritra Laotra Mangoro. Fanamby lehibe aty amin'ity faritra ity ho an'ny toeram-piterahana ny fanatsarana ny tontolon'ny mpiteraka na amin'ny lafin'ny fitsaboana zany na amin'ny lafim-pitantanana. Reny maty eo am-piterahana ray isam-bolana, zaza maty any am-bohoka 7 isam-bolana, fahasarotana noho ny fanalan-jaza 920 isan-jaton'ny tranga, reny tojo aretina ao aorianan'ny fiterahana 12 isan-jato. Ny taham-pahafatesan'ny vehivavy bevoka manao éclampsie pré-éclampsie nozahana tosi-drano nandritra ny CPN teto amin'ny hôpitaly raha tamin'ny 2015 17 cas ny recensé ary iray ny tranga maty. Natomboka tamin'ny fametrahana komiti fanatsarana ny asa ny fomba fiasa teto amin'ny toeram-pitsaboana. Izy no manakafaka ireo toro eo am-pelatanana ka manamaritra ny tanjom-panatsarana sy ny paikady anatratrarana an'izany. Ny tanjona 4 ho an'ny CHRR Ambatondrazaka ohatra dia miompana amin'ny fanatsarana ny fikarakarana avy hatrany ny reny sy ny zaza ao aorianan'ny fiterahana, ny fanatsarana ny fitsaboana ny zaza voateraka ka manana olana amin'ny fisefoana ary farany ny fanatsarana ny fandaminana ny fomba fiasa azy tolotra. Mikasika ny fanatsarana ny fikarakarana fanao ao aorianan'ny fiterahana teto amin'ny CHRR Ambatondrazaka dia hita taratra ny fanamafisan'ny fiaraha-miasa eo amin'ny fivarotam-panafody sy ny toeram-piterahana mba ahafahana mahazo fanafody arak'izay ilaina. Nisy koa ny fanamafisan'ireo traikefan'ireo mpitondra tolotra ho an'ny marary. Manofana, mampitombo traikefa, manentana ireo mpiara-miasa ivelan'ny hôpitaly isan'ny asan'ny mason'ny mpiara-miasa ireo mba anatanterahana ny lalam-panatsarana 4 novidiany. Voalohany amin'izany, ny fanatsarana ny fikarakarana mahazatra atao amin'ny reny sy ny zaza izay asa fototra mandritra ny fiterahana. Lalam-panatsarana faharoa kosa ny momba ny vonjaina atao amin'ireny raha toka ilaina zany eo am-piterahana. Isan'ny mateti-pitranga ary mila fikarakarana manokana ny fandehanan-draha be loatra ao aorianan'ny fiterahana na koa ny tsy maintsy irosona amin'ny fandidiana sy ny fitsaboana atao manodidina an'izany. Ny fanatsarana ny mikasika ny fandraisana ireo fandehanan-draha be loatra ao aorianan'ny fiterahana dia taterahana amin'ny alalan'ny fametrahana fitaovana vonjyaina antsoina hoe kit d'urgence HPP ao amin'ny efitrano
am-piterahana sy ny fanamafisana amin'ny fahaiza-manaon'ireo mpiasa amin'ny alalan'ny fanazaran-tena. Fanatsarana fahatelo kosa ny fitsaboana ny zaza voateraka ka tojo fahasarotana, indrindra ireo manana olana amin'ny fisefoana eo am-piterahana. Fametrahana fitaovana famelomana tao amin'ny efitrano fiterahana sy fandidina ny nanatanterahana an'izany. Eo ihany koa ny fanaraha-mason'ny fitepony fo raha mbola any an-kibony zaza ary ny fanamafisana ny fahaiza-manaon'ny mpiasa amin'ny alalan'ny fanaraha-mason'ny zazam-boaka sy ny fanaovana fampiasana iomanana. Tanjona fahaefatra ny fanatsarana ny fandaminana ny tolotra ao amin'ny toeram-pitsaboana. Tafiditra ao anatin'izany raha teo ny lalam-panatsarana fahaefatra izay mampiavaka ny CHRR tsirairay. Ho an'Ambatondrazaka manokana ohatra dia isan'ny fanamby noraisina ny fanatsarana ny fandraisana sy fanatsokajiana ny olona tonga eo am-pidirana. Misy olona hodidiana dia tonga dia na ny anestésiste na ny médecin na ny paramedy zany dia miaraka mandray andraiky dadaoly ainga dia aingana andraisana tanana ny olona izay tonga eto amin'ny hôpitaly. Mifameno amin'izany ny fahaiza-manao natsaraina rehefa misy ny vonjaina tsy maintsy atao. Le reny bevoka noraisintsika tanana teo zany moa dia reny bevoka netsy-jaza izy nefa ny fipetraka ny zaza zany tsy mety amin'ny fivoahana amin'ny lalan'ny zaza zany satria mitsovalana le zaza. Tonga dia nataontsika ny fandidiana raha vao tonga izy rehefa tsy nisy zany ny contre-indication zany ny teny azy amin'ny teny frantsay, contre-indication anesthésique zany. Dia zay no nandraisana azy ny zava-misy moa zany dia natsara zany ny fandraisana satria raha mbola tsy nisy ny fametrahana ny gouvernance clinique teto amin'ny hôpitaly Ambatondrazaka dia somary misy fatarana ihany amin'izy ireny. Dia tonga saina ny rehetra fa ilaina io gouvernance clinique io dia manaraka satria anisan'ny tanjona anankiray amin'ny fandraisan-tanana ny reny sy ny zaza zany ny fanenana ny fiandrasana sy ny fotoana zany eo amin'ny fahatongavana sy ny fandraisan-tanana ny reny bevoka izay miteraka. Tombony ho an'ny olona tonga miteraka amin'ny CHRR mampiatra ity fomba fiasa ity arak'izany ny fitsaboana sy fifandraisana mijery kokoa ny maha-olona. Isan'ny asa iray lehibe ao anatin'ny paikady gouvernance clinique koa ny fanaraha-maso sy tombanezaka amin'ny fandrosoana ny fanatsarana. Ho an'ny fanaraha-maso dia namorona fitaovana tsotra nefa mahomby entina nitsiana aingana ny vokatra tsy mahafa-po ny fomba fiasa. Afisy iray lehibe antsoina hoe dashboard no iarahan'ny ekipa mpiara-miasa mameno sy mijery ka ahitana avy hatrany ny fandrosoana. Manam-pahaizana manokana momba ny fikirakirana toro no mandrindra ny fampiasana an'izany rehefa voangona ny toro rehetra ilaina amin'ny fanaraha-maso atao. Ato amin'ny mpikarakara mpikirakira ny données ato amin'ny hôpitaly Ambatondrazaka zany tsika zao. Dia tonga ny misy fiche de collecte des données avy any amin'ny maternité. Dia ireo données ireo données momba ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza. Isam-bolana ty fiche ty tonga ty dia ampidirinay ao anatin'le atao hoe logiciel dashboard. Dia rehefa tafiditra le données dia ny dashboard io ihany no micalcule ny indicateur rehetrarehetra dia mamoaka an'le couleur an'le indicateur ohatra hoe maitso izy raha ohatra ka tsisy problème, mavo izy raha ohatra ka mandalana mety efa manomboka isy problème, rehefa rouge rehefa mena le loko ao anatin'le logiciel dikan'izay efa misy fepetra tokony ho raisina. Ka io fepetra io zany fepetra raraisina ato amin'ny mpitantana ny mikirakira ny données dia mandefa tatitra maika any amin'ny comité ny gouvernance clinique mba anapahan'ireo ny zavatra tokony ho atao amin'io io indicateur anankiray io. Isan'ny vokatra azo tsapain-tanana ohatra raha tao amin'ny CHRR Ambatondrazaka ny fienan'ny taham-pahafatesan'ny zaza teo am-piterahana tao anatin'ny 6 volana nampiarana ny gouvernance clinique assurance qualité. Torak'izany ny fienan'ny trangany fanintiny eo am-piterahana antsoina hoe éclampsie sy pré-éclampsie. Ny zaza kely lanja eo am-piterahana na faible poids à la naissance
Izany hoe tamin'ny 2015 raha mbola tsy nanao gouvernance clinique assurance qualité zahay dia 15 cas no recensé ary 10 no maty. Dia rehefa natao ny gouvernance clinique assurance qualité dia 22 cas no recensenay ary romonja no maty. Hita zany fa ny ena ny tapa-hafatesany reny sy ny zaza nandritry ny fampiarana taona ray nampiarana ny gouvernance clinique assurance qualité teto amin'ny hôpitalina Ambatondrazaka. Ho an'ny tombanezaka kosa dia ny fomba fiasa mampandray anjarany rehetra no nampiasaina. Nisy fiaonana niarahan'ny ekipa amin'ny CHRR 4 ka nahafahan'ny fanakalo hevitra sy traikefa. Ny tanjona dia ny mba ampaharitra ny fomba fiasa mahomby. Ny zavatra indriva atao amin'ny CHRR moa zany dia ny fifehezana ny seporan'zaza mpiterana na asphyxie néonatale, ny hémorragie postpartum dia fatao dia ny fihezana ny travail prolongé zany hoe ny eo fahaterana rehefa lava be dia mety misy complication ary indrindra koa moa zany nampiovana ny toe-tsain'ny mpiasa tsirairay sy ny solidarité ny mpiasa rehetra ao amin'ny CHRR. Ny zavatra niova atao amin'ny hôpitaly dia niova ny fahaiza-manao, mitovy ny fandraisana ny tanan'ny reny sy ny zaza eo amin'ny service-nay. Ny sage-femme rehetra zany misy fiovana fahaiza-miasa. Dia eo koa ny résultat, ny hatsara, miena ny tapa-hafatesany reny eo am-piterahana. Fanamby lehibe ho an'ny toeram-pitsaboana manerana ny nosy ankehitriny ny fampihenana ny tahampioambonin'ny aretina na fahafatesan'ireo olona tonga miteraka ao aminy. Ny fomba fiasa gouvernance clinique dia afaka manampy amin'ny fandraisana an'izany fanamby izany. Fanamby voasoratra rahateo ao amin'ny politika ampanjakana momba ny fahasalamana ary mitodika indrindra amin'ny fametrahana fitantanana tompon'andraikitra sy mahomby, fanomezana tolotra misy kalitao manodidina ny fiterahana ary ny fanatsarana ny fitaovam-panaraha-maso sy fanombanan'ezaka. Tombanezaka izay nahitana vokatra tsara ho an'ny fomba fiasa gouvernance clinique assurance qualité. Ny fampitahana ny zava-nisy manelanelana ny taona 2024 sy 2024 dia niakatra eo amin'ny 5 isanjato eo ny tahan'ny fampiasan'ny olona ny hôpitaly. Izany fiakaran'ny tahan'ny fampiasana ny hôpitaly zany dia milaza fa mihatsara zany mandroso mihatsara ny fatokisan'ny olona ny tolotra ny zavatra omen'ny ministera-pahasalamana ao anatin'ny hôpitaly. Mahomby zany ilay atao hoe gouvernance clinique. Ka raha hita zany fa mifanojo tsara ilay drafitra sy ny vokatra omen'ity paikana fomba fiasa ty dia tena voamarina zany fa tokony hitarina manerana ny tompom-pahasalamana hafa eto Madagasikara ny vokatra tsara izay azo amin'ity fomba fiasa gouvernance clinique ity. Fanamby vaovao tokoa ho an'ny paikady gouvernance clinique assurance qualité ny fitsinjovana ny fomba fiasa mba haharitra ny fanapaharehana azy amin'ny ivon-toerana hafa sahady ary ny fandrafetana komite antsoroka manokana ny kalitao. Manomboka amin'ny finiavam-piahatsehatra rehetra fa indrindra ny tompon'andraikitry ny fahasalamana isamparitra sy ny ivon-toeram-pitsaboana no ahafahana manatanteraka an'izany.